fa ratsaivina kosa tany amin'ny volana janoary tany amin'ny fiandohanty taona ity dia nisy ny lozam-pifamoivoizana nahatsiravina niseho tany Anjorobe tany ilay camion lehibe izay nitondra olona maro andeha hiatrika raharaham-panambadiana no nivarina tanatina rano nialan'ny tetezana. Raha ny fantatra moa zany dia sazy 12 volana an-tranomaizina sazy miatra no azon'ilay lehilahy mpamiliny izay fiarakodia izay. Raha ny zava-nisy tetsy amin'ny lay loza tao Ankazobe kosa indray ny herinandro lasa iny dia fantatra fa nivoaka ny hopitaly ilay mpamily no sady tompon'ilay fiara be boina izay nitera-doza nahafatesana olona maro ihany koa ary dia noraisin'ireo mpitandro ny filaminana moa ity mpamily sady tompon'ny fiara ity efa mandeha ny fanadiadiana amin'izao fotoana izao ahafantarana ny marina tamin'ny indraray teny Ankazobe iny. Fa lafim-baovao tsy ala amin'izay tontolon'ny fandriam-pahalemana ihany sika dahalo efatra saika moka ireo omby alatra miisa 520 izay notazonina tao amin'ny commune Antsorory-Mandidy tao aorian'ny hetsika izay nataon'ny zandary tao anatin'ny faritra iny herinandro lasa teo no sarina ratsaivina dia sarina tao anatin'ny kizona Kijabe sy Anjonjomby tao anatin'ny commune Antsorory-Mandidy ireo omby alatra ireo. Ny ekipan'ny kolonely Andrianambinina Olivier izay lehibe ny vondrom-pileovana ao amin'ny faritra Bongolava moa no nahatotosa izay hetsika izay vokatry ny loharanom-baovao avy amin'ny olona tsara sitrapo. Raha ny fampitam-baovao ray dia omby raika amby tamin'ireo 520 ireo no kasaina avoaka tsokosoko ny 4 aogositra lasa teo raikitra avy hatrany ny fanarahandi ary omby 13 no voaverina ny alina ihany dahalo roa no naratra. Rehefa natao ny famitorana dia nanoro ny dahalo namany roa hafa izy ireo ary amin'izao fotoana izao dia fantatra fa dahalo maro ary omby 9 no mbola karohana amin'izao fotoana izao. Miandry zany ny vaovao avy any anivon'ny Zandarimariam-pirenena sika momba ity raharaha ity.